Efa mitsiry izay lalàna izay zay ankehitriny miaraka amin'ny ONG SIFA, ny ministera isatsokajo izay tarihiny ministera fanatsarana ny tany a, mba hifototra kokoa any amin'ny zoam-panatsary ny lalàna satria eto Madagasikara ny dia izay ny olona rehetra mieritreritra fa anazy ny tany ary mbola niaina tamin'ny fampitisana antsika malagasy dia betsaka ireo nieritreritra fa anazy ny tany. Ny point faharoa dia mahakasika ny vitrine fiariana 2015 ny an'ilay projet exode urbain namaly ny antsonay ny premier ministre chef du gouvernement andriamatoko rosia nandefa taratasy teo aminay izy fa vonona ho ray pia zay vitrine zay a dia tianay ho atao retano rendanitra fa anangona ny herinay manontolo zahay afary malagasy manontolo anatin'ny projet exode urbain hoe apita zay resaka izay hoe ahoana tokoa ny tokony taritana amin'ny malagasy ampiasan'io tany io raha hoana tokoa zany fiariny zany a efa tianay zany miteny ny sombotsombo no anareo fa amin'izay tsika mifampijery fa isy ny fambolena vary an-tanety a misy ny fambolena soja misy ny fambolena katsaka misy ny fambolena voanjobory a misy ny fambolena sakay a misy ny fambolena voanatsinana misy ny fambolena poavra rozy a sy ny sisa maro a isan-karazany zay rehetrarehetra zay zany no entinay andehandeha hiainga itondra zay tanàna zay eo ihany koa ny fambolena toy ny hoe eo ihany koa ny fiompiana toy ny fiompiana komanatody lava fiompiana trondro a ny fiompiana koa ny fiompiana gisa sy ny maro isan-karazany ary eo ihany koa ny famoronanay tsena ao anatin'ny tanàna io a dia izay zavatra rehetrarehetra izay zany amin'ny 15 janvier a ny manokatra an'izay ny eo ambany fiahiny ny premier ministre izy a dia ho avy an-daholo ihany koa ny afarihy malagasy a fa ny 29 desambra zao zay no hoanao ny dingana ma ameny dingana rehetra vitanay afarihy malagasy eo anatin'izay rehetrarehetra izay a dia mena anareo moa zany reo PC na ny PC conviction rehetra any anatin'ireny anyireny hoe ohatrany io le tanàna ankehitriny a raha taninareo tamin'ny 7 novambra ankehitriny efa lasa tanàna lehibe le tanàna tsapa zany eo anatin'izay rehetrarehetra izay ihany koa fa efa tonga ny toerana ny jiro a zavatra tianay tenenina zany dia ny hoe ireo vahoaka tonga an'ireo dia ireo vahoaka efa tena niara ny tsindrazolena teto amin'ny tany sy ny firenena anisan'izay ny hoe ohatra ny vahoaka teny Soamanandrariny a nanana taolotra zareo dia nanana fomba fanao an-trano izy a tsy olana tamintsoa zany ny hoe rehefa nahitan'le tany izy a dia tonga dia nanorona trano avy an-trano dia olon'izay rehetrarehetra izay zany a fantatra izay firoborobony izay ny jiro moa zany hoe fenetoerana dia amin'ny 15 janvier zao fanambo menay a fa fanambo lehibe no menay hotetezitsika daholo ny tany dia porofona hoe tena miasa kay malagasy ary afaka mampiasa ny tany dinambavo tsisy fandraisana tsoratra zany fa nyteny a dia zaho moa nangataka hoe avoi improfo raha misy fa endrikendrika hoentina fantatra fa misy olona ambadika ti anakiana anay atao anatin'ny projet dia misy mieritreritra ty amingana anay a fa zay tsy izay mihitsy tsy fikambanana jolambotiny afarihy malagasy na fikambanana association des malfaiteurs fa mafisinay hoe ho anay manokana tsy izay nitarika amin'ny vahoaka tsoa ny hidina an-dalambe tsy izay nitarika famonoany samy malagasy na izay koa nitarika an'ireo disadisa maro mahakasika ny olana ara-piarahamonina efa ampy izay fanjakana maro nanimba firenena izay nandritry ny 72 nakaty fa mila miasa amin'ny malagasy izay koa tsy mpanao politika ary tsy mpikaramanady politika na 2 milliard raha nykaramanay tsy amodika amin'ny firenena mihitsy izay hoe andeha hitady korotana eto tsy any anatina fivoriana politika zany zay ary tsy hivory amin'ny mpanao politika mihitsy izay zay dia efa teneninay fa association société civile misy anay a dia ao anivon'izay manana ny fomba hamahana ny olana mahakasika amposy zahay raha ohatra ka voarainay le izy fa tsy hoe tamika reny zany a fingapingana so io rery ny fanaratsiana fa rehefa misy mihetsika ny eto a dia ny afariny ao ambadika io ka veriko izay tsy fikambanana jolamboty zay tsy association des malfaiteurs zay a ary zay koa tsy anaiky lembenana amin'izany vonona hiatrika eo ambany lalàna zay dia averiko le teniko indray mandeha hoe io ny tena marina efa ampianay sy ho vitanay ka raha misy nitetika motika anay tsy manana tombontsoa mihitsy ny olona anankiray ndeha anakatra anay na ndeha hamono anay na ndeha hanenjika anay fa hoe zay raha mangataka andreo mpanenjika anay a mba ho lasa sakaiza matoky fa latsaka katerena ny firenena aleo zay efa nitsokany amin'ny 67 kilometra hoe zay mbola sinasira ihany aleo zay mba hoany.